Fitaovana iray sampinoana no nentin'ny fibepitantanana nasionaly ny sanany sekoly tsy miankina na ny DNPM angatam-pitahiana ny taom-pianarana 7/8/8. Mba ho fanabeazana ho olombanina an'ireo tanora ny tena tanjona amin'izany. Tsara mariana kely fa ity le manao an'ilay fotoam-pivavahana ity dia ny DN misy bara EPM. Satria misy ny fikambanana hafa mitovitovy DN EPM ity manao ny rentrée solennelle izay fanao isan-taona ary matetika moa ato amin'ny écart ity faravohitra no anao manay anany. Ny zavatra hokendrena dia ny resaka fanabiazana. De fanabiazana dia atomboka amin'ny ny fitaizana ara-panahy dia ny ara-batana. Zay moa ny any an-tsekoly no manabe sy mampianatra. Fa taritana ihany koa reto ankizy, taritana ny sekoly mba hitaiza araka an'izay amin'ny maha olombelona feno ny ankizy malagasy. Dia atao ety am-piangonana le fiangonana de fivavahana iray sampinoana no anamariana an'izay ho fangataham-pitahiana amin'n'ity taom-pianarana 2017-2018 ity. Ny Père Curé Razafindrakoto Herimanitra no nitarika ny fotoana ary nitondra ny toriteniny pastora Zona Tenaina Andriamampianina. Ka ny Filipianina 2:5 no toriteny notoriana tamin'izany.